Mba aiza marina ra dadabe le le sipa kely iny e? Hitanareo nga izy teo? Ao! Ao ve? Zany ve? Hay, ary mba ahoana marina ny fahitanareo azy io e? Dangereux be io! Tsy le ty fa dangereux be ahoana koa e? Za raha saika hampiditra anareo aminy amin-dRadety be le bebe an'iny mihitsy hitako mety aminareo iny sady manano-tena iny an! Aa, anareo ny bebe any dia anah ny zafikeliny. Efa antitra. Tsy le ty, nareo aza mampime, ka iza tsony koa ary no tanora zakanareo amin'izao taonanareo zao? Reny no mety aminareo ry radety be reny fa tsy. Lainga zany. Fa lainga ahoana e? Alao ary fa atao hoe tanora zany nareo. Je dis mais quoi? Quoi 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 amin'ny ahoana ry dadabe a? Nareo zao efa mba bebe expérience hein dia mba saika zavatra mba anontaniako kely anareo aho. Ho entiko aiza zany io sipa kely io zao rehefa mba zakako? Misy hotel libre io be dia be. Tsy le hotel fatoriana anie zany ry dadabe fa hotel ohatran'ny antsika aty amin'ny tanàna le famelesana vava reny fa ary mitsangana io dia efa vita e. Fa mba tiako hanontaniana fotsiny, inona zany zao mba sera tokotokony ataoko satria na vola aty amiko ara tsisy mihitsy, inona ohatra mba tokotokony ho amidiko na ohatr'izany zao? Voatabia, tongolo sy ovy e! Voatabia, tongolo sy ovy, ataovy sérieux kosa rangaha! Za ve mba asainareo amidintsika, tena mamahan-dalitra mihitsy nareo ra-dadabe a! Eny e, kanefa rehefa tsy misy tsy maintsy ho amidintsika ihany izy. K'aiza ary ohatra ny ahitana an'izany e? Any any ambanivohitra. Eny e, ho hita eo zany e! Fa efa fantatra etsy sady indray ra-dadabe zao ho entinareo aiza ra-dedibe eo rehefa hanao vola tantely nareo? Na entinareo any. Allemagne. Na. Autriche. Na. Suisse. Zavatra efa fantatro daholo anie izany e, dia avy eo izy ho entinareo mihinana. Barbecue. Hitanareo fa nareo tratrako ny tic tac do fotsiny dia efa mibaradaka, raha za aloha ohatra anareo dadabe dia le pokatsaka amin'ny sachet io no entina, tsy mitondra azy hihinana barbecue izany. Tsy mety io. Dia raha ohatra ka tsy mety io izany dia inona ny eritreritra fa ataonareo nareo ty rangaha tsy le ty e. Imehezana. Fa nareo ve te ho faty tanora no mimehy olona lava e? Ataovy zay re inona no tena marina fa tsy. De imehezana hoa. De vitanareo ve? Sanina vavy. Kozy ve? Sanina by. Kii! Ahoana marina ry dadabe no nahitanareo an'i Dedy be teny amoron'ny plage zany? Sendra nandalo aho. De tsy tonga ve de taitra be nareo vao nahita anazy le ty e? Mangididy ny lohako. De inona no nataonareo avy eo? Tapenako ny masoko nahita an'le zavatra. Tsy mba nividiananareo rano na coco ve izy na ohatr'izany e? Madrafo moa ny anaran'izy teo? Lafo loatra. Ary nareo mbola poketra vide ihany na efa miaraka amin'ireny mamay sy mandoro be ireny aza dia nomenareo inn ny kala rehefa avy eo? Omena an'ilay anankiray. Le bobo voanjo indray zay le bobo voanjo zay fa efa fantako nareo an fetsy nareo fetsy nareo e raha tsy zany tonga hatraty koa le hafetsenareo.